Nidia volana mbato lampo ny tompoko, mangoratsana ke ny endy, nidondavitra karatra mampanembona ny avatsiana, nipatrakalana angavokely mampisento ny lavikavana, fa ny fandarana gasomba kosa no miantrana ny atokantranonao amin'izao takariva izao ka mampandry sofina ny teandre. Miaraba tompoko lahy, finaritra tompoko vavy, arabaina manokana ianareo ray rehetra natratra ity fetiny iray 5/6/2020 ity. Ny irarinay eto amin'ny fandarana dia mba ho lava andro iainana ny ianareo ray rehetra tsy ankanavaka ary ho ambin'Andriamanitra amin'izay rehetra atao. Ampifaliana ihany koa no iarahako aminao ato anatin'izao fandarana gasomba izao. Manasanao ary tsy saraka aminay hatramin'ny farany. Ny basim-poaka ho ny tompoko adidin'ny vanja, ny akotsimaneno adidin'ny fisoko, ny ombitsimitrena adidin'ny fahitra, farante malagasy kosa no potika sy verianjavina dia adidiko izao sy anao izay mitonona anarana ho malagasy. Araka izany ary dia ny tenin'indrendry na ihany koa ny teny beazana na ihany koa ny tenim-pirenena malagasy io no loha hevitra hoentinay aminao amin'ity androany ity. Sikatra nefa amin'izao fotoana izao fa zary lasa miena ny fitenenan'ny olona ny tenin-drazany. Betsaka ihany koa ireo izay tsy mahafehizany intsony fa manafangaro ny teny malagasy amin'ny teny vahiny. Ety am-piandohana ary dia andeha ho ampahafantarinay ianao ato anatin'ity fanadihadiana ato amin'ity tapany voalohany ity ny tantara sy ny andohana izany tenim-pirenena malagasy izany. Madagasikara, firenena iray manana ny fiandrianana, firenena manana ny mampiavaka azy tahaka ireo firenena rehetra eto amin'izao tontolo izao. Amin'ny maha firenena izay anefa dia manana ny teniny izy, teny izay ifaneraserana sy ifampiresahana ao aminy, io ilay antsoina hoe tenim-pirenena. Teny, io ilay feo avoaky ny vavan'ny olombelona iray. Ho antsika malagasy ary, ny teny malagasy no ifampiresahana na ny tenin-dreny izay lazaina ihany koa fa teny beazana, fitenin-dreny na tenin-dreny. Io ilay fiteny voalohany ianaran'ny ankizy vantany vao afaka amin'ny teniny zaza iray eo amin'ny fiainana. Samy hafa ny hevitr'ireo fa mitovy kosa ny andraisan'ny ankamaroan'ny malagasy azy. Ndeha ho fehezina amin'ny hoe teny malagasy ireo rehetra ireo. Izany dia io tenin-dreny io dia ilay teny malagasy ifampiresahana eto Madagasikara, ifankazahoany ny samy malagasy, io izany ilay tenim-pirenena. Afaka antsoina hoe tenin-drazana ihany koa nefa ity teny ampiasaintsika ity. Tsy dia mety loatra ilay hoe tenin-dreny fa tenin-drazana, satria za zao gasy, ianao gasy, tsika rehetrarehetra gasy, fa raha ohatra ka hoe tenin-dreny no resahana, ny renintsika ireo nefa mety misy tsy gasy. Le renikoa mbola azo lalaovina hoe tamin'ny andro taloha nisy miteny hoe frantsa reny malala, dia tenin-dreny ve zany teny frantsay, nefa ilay teny gasy ity tsika ho asandratra io. Raha ity teny malagasy ity no resahana dia mifamatotra amin'ny tantaran'ny fiavian'ny mponina. Tsy afaka mihanina ao amin'izay anefa isika satria azo heverina fa efa nisy olona nipetraka teto Madagasikara mialohany natongavan'ireo tantsambo. Araka izany dia ny teny voalohany nisy teto izany dia ny volan'onjatsy, dia izay ny endriky ny teny malagasy voalohany indrindra teto. Dia nisy koa ilay fantatsika ilay hoe sorabe. Sorabe izany hoe ny abidi anoratana no sorabe, fa ny feo avoaka dia io teny malagasy io ihany.
Ny fiaviany teny malagasy dia fantatra ireo mpandiny teny hatry ny taonjato fa sivy ambin'ny folo. Ny teny malagasy dia mitovy amin'ny vondrom-piteny barito avy amin'ny faritany atsimo atsinanan'ny nosy Bornéo. Taonjato maharitra teo aoriana, ny fangaro tamin'ny arabo sy ny masombiky io teny io, izany hoe afrikanina avy amin'ny tontolo soahily sy ny mponina austronesianina. Ny sorabe dia soratra nampidirina teto Madagasikara tany ho any amin'ny taonjato fa dimy ambin'ny folo tany. Iradama voalohany mpanjaka mahay mamaky teny sy manoratra tao amin'ny fanjakana Merina ka namorona ny ABD malagasy ny ABD latina izay mbola ampiasaintsika amin'izao fotoana izao, saingy ny fitsipim-panoratana sy ny litera ampiasaina fotsiny no io. Ny mpandinika ny lafiny teny zany amin'ny haiteny lingistika zany a dia mifototra amin'izay fiheviany teny malagasy avy any amin'ny austronesianina zay na malayo polinesianina izay. Fa rehefa mandray teny malagasy isika amin'ny ankapobeny zany a, rehefa itomorina hatrany amin'ny loharanompoirana dia mame zay faka indonesianina imbonana izay ny teny malagasy. Mazava ho azy moa nisy ny teny nanatevina azy. Misy teny kiswahili betsaka amin'ny teny malagasy, dia misy teny bantou betsaka, dia misy koa zany teny arabo vitsivitsy a, dia avy eo no nanatevina azy a ny teny anglisy a, dia nanatevina azy keo a ny teny frantsay, fa ny betsaka dia ny kiswahili. Manan-karena nefa ny teny malagasy noho ny fananany foko maro izay samy manana ny fiteniny. Raha ny fandinihana nataon'ny mpikaroka malagasy dia miankina ny zava-misy ao aminy sy ny tontolo iainana no mahatonga io fahasamihafan'ny voambolana ampiasaina io. Zay zany no matenin-drazana azy, zany hoe miteny ny tenin-drazany isam-poko n'iza n'iza, ary mora mifandray ireo na tsy mifankahazo mihitsy aza ny teniny satria le raha mahagasy efa mikoriana ao anaty dia mora mifandray ireo. Fototra iray ihany ary ny rafitra ihany koa mitovy fa afaka mifankahazo ny malagasy samy malagasy. Tsy itovy mihitsy zany za manoloana rosianina anankiray na ataoko hoe ataoko hoe afrikanina anankiray zay miteny amin'ny fiteniny sy za manoloana ny antandroy amin'ny hoe ray ihany ny fototra ny teny itenenina na samihafa aza ny fomba fanehoana azy. Arena noho izany ny teny ho an'ny malagasy. Tena mananjara aloha isika malagasy satria na eo ary le atao hoe teny paritra fomba fiteny samihafa dia mbola mifankahazo resaka tsara isika rehefa miaona zany, ary manan-karena isika satria maro ny azo-trandrahana ao anatin'izay, ary misy fiteny ohatra hoe fiteny eto andrenivohitra fa tsy fiteny any amin'ny toerana hafa fa hafa neviny, dia amin'izay zany no sehatra hifanankalozana amin'ireny fitenenana samihafa ireny. Amin'ny maha fitaovam-pifandraisana ny teny eo amin'ny fiarahamonina dia misy sokajiny miankina ny toerana sy ny lanjan'ny olona iantefana ihany koa ity teny malagasy teny fibeazana ity. Ny teto anivo tany zany a dia nisan'le saranga fahiny zany, dia nisan'le hoe saranga ny andriana ny ova, dia ireo ho andrianareo hatramin'izao nanana voambolana manokana ifaneraserany mbola ampiasainy ohatra fotsiny zao rehefa arabaina izy dia ny fifampiakabana dia noentina mifanatsafa zany dia hoe tsara batoboko, rehefa hitantsika amin'ny gazety ireny zany rehefa misy maty ao aminy eo dia hoe notomandry ve sa hoe ny ambokany anazy a ny amboa, dia avy eo dia hoe nafenina, dia zany hoe misy voambolana sasatsazany a fa tsy bidibe zany a manamarika an'izay saranga misy an'le olona zay ara-pira zanana, fa misy koa voambolana manamarika ny saranga ara-pisokina ohatra ny any amin'ny antandroy zao, raha iteny ianao hoe teny amina olondehibe anankiray ianao hoe manasa azy hipetraka ka iteny ianao hoe mitoboa re, dohatrany hoe tsy fanajana azy zany
fa tokony mampiasa anao miambesara re zay zany a dia fanajana ny olon-dehibe. Ny boky voalohany natota tamin'ny teny malagasy dia ny baiboly. Ny misionera kristianina britanika niasa teto Imerina no nandika izany tamin'ny taona 5/28. Ny rakibolana voalohany natota kosa dia ny rakibolana malagasy frantsay nataony Etienne de Flacourt. Eny ary tofoko, mbola ampahan-kely tamin'ny tantara mikasika ny tenindreny any inoentinay taminao teo iny fa mbola maro ireo ataoko hoe karazana fiandohanana ihany koa hoe karazana fiavian'ny teny malagasy. Ny zavazavana andravy no ny tompoko ahitanany fotony. Voadombaravarana hidirana amin'ny atitrano ihany iny a fa eto kosa isika dia iresaka ny tena votoatiny izay tenindreny izay na ihany koa ny teny ibeazana na ny teny malagasy. Inona ary no fivoarana hita mikasika izay tenim-pirenena malagasy izay amin'izao fotoana izao? Inona no vahaolana hoentintsika anandratana io teny malagasy io izay tsikaritra moa amin'izao fotoana izao araka nefa voalaza teny ampiandohana fa miamihena tsikelikely a ny fampiasan'ny malagasy izany? Ovaliana aminao ato anatin'ity fanajadinina manaraka ity a nivalin'ireo fanontaniana ireo arao indray ary. Lohevitra lehibe tokoa ny ady hevitra momba ny teny ibeazana izany hoe ny teny enti mampita ny fahalalana na any ampianarana izany na any ivelany. Antony maro no mety tsy hafehezany malagasy mitsony ny tenin-drazany. Ka maro fianarana amin'izao mantsy aloha ny amin'ny teny français sy ohatra izany daholy. Ny anglais zao jere zao ohatra ny etsy Analakely misy poubelle ireny. Dia sokatra hoe to dia anglais hoe recyclable na non recyclable nefa malagasy mety tsy mahay an'izay koa ohatra ny zaho zao dia efa tsy mety sika eto Madagasikara nefa ny teny vahiny foana ny tena miasa na mitady asa vao tsy mahay teny vahiny ianao dia tsy mahita asa. Zaho amoron-dalana mivarotra izay hitako gasy mandeha miteny frantsay daholo. Tsy mety izany raha samy gasy any ampianarana izy ny ilaina fa lay tsy mety eto amintsika ilay ohatrany tsy tsapany gasy izany a fahalalako anazy aloha satria izao zao na zazakely ary dia efa tsy teny malagasy ka aloha nefa manomboka dinitry kelikely izy akehitriny izany tratran'le fivoarany e tratran'le fanatontoloana izany dia lasa veritry kelikely. Manamafy ny mpikaroka fa ny fandaharam-pianarana izay mametraka ny teny frantsay ny teny voalohany any an-tsekoly no mahatonga io fahasimban'ny tenindreny io. Mbola tsy tena nahita hoe filazana izany ny fitadiavana mpiasa dia nitakiana dia hoe fahafehezana ny teny malagasy. Dia manjary izany a ny tanora miazakazaka any amin'izay le hoe fahafehezana ny teny frantsay sy ny teny anglisy izay dia izay a mahatonga ny fikisahan'ny teny malagasy ao am-pony. Tsy ampirateo ihany koa ny fampahafantarana ny teny malagasy eo amin'ny lafiny rehetra any ka tsy mahafehizany intsony ny ankamaroan'ny malagasy. Voalohany aloha izany ny boky aloha izany iny dia efa atao hoe efa vitsy sisan'ny boky a eo amin'ny sehitriny hoe teny malagasy izany. Fa ny boky moa iny efa atao amin'ny teknôlôjia vaovao hita ao avokoa izany ny atao hoe ny zavatra rehetra izay tadiavina dia tokony izy koa izany niezaka hoe momba izay teny malagasy izay a fanatsofoana misimisy kokoa ao anatiny ireny atao hoe tambanjotra isan-karazany ireny a mba hahafahana mikirakira n'ilay teny malagasy manaraka n'ilay teknôlôjia vaovao izany amin'izay lafin'izay. Tsy midika akory izany fa tsy hianatra teny vahiny ny zaza malagasy. Paikady napetraky ny mpibaiko any amin'ireo tany nozanahany ny fanafangaroana ny teny hoenti mampianatra sy ny teny ianarana. Mora kokoa ny mamotika ny mahaizin'ny firenena iray raha vao mahazo vahana ao anatin'ny taona maromaro paikady io raha ny fanazavana trandy.
dia misy moa politika ny fanjanahantany zany a nampiorena paka ny teny frantsay io ampiorina ny fahefandry eto Madagasikara zay tany nozanahana. Dia nanomboka teo zany a dia ny fanandrina tamin'ny teny frantsay a ny teny malagasy, ka eo moa zany zay tompon'ny fahefana no afaka anomelanja ny teniny. Dia tamin'ny mbola fanjanahantany dia ny nahazo laka io teny frantsay io na tsy tenyrenintsika azy. Mangony fotsiny fanampin'izany rehetra izany ny fivoaran'ny teknôlôjia. Anisan'ny tena hoe manimba ny teny mihitsy zany ny fanafoezana azy raha tsy resaka fa tsy ny SMS fotsiny isika. Marina hoe lava be izy dia mety tsy tody avokoa, fa anisan'ny hoe tena manimba an'ilay teny malagasy na ny fomba filaza na ny fanoratana izany. Mitondra ny anjara biriky tokoa izay pikabary ao anatin'izany, satria ny kabary atao zany hatreto a marina hoe taloha ray andro ohatra raha natanteraka fomba iray, fa ankehitriny ataoko hoe nafoezina adiny iray adiny roa aza zao zany ohatra andeha resaka tsika hoe kabary ampanambadiana, fa tsy mbola nisy kosa aloha hoe teny nafoezina. Miaingany amin'ny finiavany tsirairay mihitsy anefa izany. Manam-piniavana loatra isika hampiasa ny teny malagasy madio rano manomboka any amin'ny tontolon'ny fiarahamonina amin'ny ankapobeny eo a hatrany amin'ny tontolon'ny mpitondra andraharaham-pirenena. Dia ohatra somary manana hakamontsaina zay hampiasa madio rano ny teny malagasy. Zany hoe miamian-danjy ny teny malagasy eo anatrehan'ny tanora indrindraindrindra. Vokatry ny fanatontoloana aloha voalohany indrindra, dia eo ihany koa vokatry ny tsirairay avy mihitsy, zany hoe tsy misy finiavana anandratra an'ilay teny malagasy akory. Dia izay no hitako hoe akoatr'izay koa moa ny fandaharam-pianarana antsika dia ohatra ny to mirona bebe kokoa any amin'ny teny frantsay, ohatrany hoe ambany kokoa ny taranja malagasy a raha any amin'ny fampianarana, izay tokony ho jerena ihany angambany raha angamba raha araka ny fiheverako azy. Raha ny zava-misy mihevery tsikelikely ihany koa ireo voambolana tena malagasy, ka zary lasa tenin-jatovy no mbana ho an'ireo tanora eny amin'ny andavanandro. Ohatra zany zao ny tanora hoe misy fotoana tokony ho vonjena dia mifanao fotoana ry zareo dia miteny hoe misy pro, nefa tokony hiteny hoe misy fotoana ho vonjentsika ry na hoe misy zavatra ho atao. Izany zao dia efa anisan'ny teny malagasy very. Ohatra zao dia hiteny an'ilay namana izy hoe laha zany tao mianahana be na hoe indry zany mianahana be dia hoe indry zany misy ireo tara na hoe midorororo izany izy daholo zao zany. Ny teny malagasy anisan'ny very zany amin'izao fotoana izao a, dia ohatra hoe raha misy olo hoe te andeha zany ohatra dia hoe ndao tsika iaingana ohatra zany dia fiteny amin'izao zany dia hoe ndao iabsy. Na ohatra hoe misy fiarabana olona zany dia tokony hoe iaraba olona tsara hoe manahoana tompokony ohatra zany dia tonga dia hoe kaizakaiza fotsiny. Anisan'ny fomba fiteny malagasy very amin'izao a, ohatra izao hoe misy miresaka dia azo ilay izy dia lasa hoe kôzy very tokony hoe marina ve, dia raha ohatra koa hoe ifanao veloma dia lasa hoe okay fa tsy hoe veloma na ohatr'izay. Very asina noho izany ny teny malagasy. Raha tena mbola be dehibe ny anao manjery a mivoy ny teny vahiny, dia izay manabe antsika amin'izay lafin'izay indrindraindrindra manabe ny tanora. Raha mbola nytontolon'ny teny izany no maro loatra ny fampiasana ny teny vahiny raha mihoatra amin'ny teny pirenena teny malagasy, dia mbola io a anome vahana ilay fankafizantsika ny teny malagasy ny teny vahiny ihany io a. Marina fa misy ezaka zany ohatra zao toy n'ilay hoe fametrahana ray volana fanandratana ny teny malagasy itondry ezaka fampitiavana ny tanora ny teny malagasy zay. Ny mifanohitra amin'izay raha manana fahavononana ny iteny amin'ny fiteny malagasy avokoa ny malagasy rehetra, na izy izy na izy, tsy ilain'ny Madagasikara akory ny mankalaza io andro iraisam-pirenena io. Marindrefo napetraka amin'izany ny tsy fahafehezana ny teny malagasy randray
eo anivony ainao manjery. Eo ihany koa nareo ainao manjery. Raha mahitantsika asana mba firifiry, mankasitraka anareo aloha atao amin'ny fandaharana gasy fomba fa asana firy amin'ireo fandaharana hitantsika amin'izao fotoana izao ny hoe manomevahana izany fanandratana ihany koa ny teny malagasy. Ezaka tokony atao ihany koa izany izany. Ary ny tsy adinoina indrindra dia ilay miverina eny an-doharano. Ireo amin'ireo fikambanana manandratra ny fomba mamam-pitenenana malagasy, ny fikambanan'ny mpikabary malagasy. Ho azy ireo, ny kabary dia isan'ny fantsona iray mampiaina ny teny. Ny kabary dia mitahiry, atao hoe sopotra hitahirizana sy hanovozana eo ny fahendrena malagasy, fa eo indrindra ihany koa ilay voambolana. Misy ny fampiasa andavanandro, misy ny tsy fandre mihitsy andavanandro nefa any anaty kabary ihany no ahitana azy. Ka raha eo amin'ny sehatry ny atao hoe mahampikabary ianao izany dia mba manankarena an'izay voambolana izay eo amin'ny teny malagasy. Ny teny no mahafirenena ny firenena. Ny teny konoreny ary samy mampiasa izay ny firenena rehetra ho fiandrianany. Ohatra ny sinoa amin'ny zavatra ataondrira rehetra dia amin'ny teny sinoa nanaovan'ny zavatra rehetra ataony. Ny frantsay amin'ny teny frantsay tsy misy fangarony. Ny anglisy amin'ny teny anglisy tsy misy fangarony. Ny aleman teny aleman tsy misy fangarony. Ny eto amintsika dia ohatran'ny tsy mahasama moaka hevitra angaha no azo lazana azy na tsy mahasa milaza zavatra tiany ho tenenina raha tsy ampifangaroana teny vahiny kely. Ny tsy azodinoana nefa dia ny 50%-ny malagasy dia miteny malagasy daholo. Raha intsika malagasy ny mampiasa sy mandika ny teny rehetra sy ny zavatra rehetra ampiasaintsika eto ka avy any ivelany amin'ny alalan'ny tendrazantsika no ibeazantsika dia tsy ho very asina ny teny malagasy. Tsy misy firenena eto ambonin'ny tany ka tafita raha tenin'olo-kafa no ampiasaina. Jereo tsara ny sinoa. Ny ordinatera mety tsy avy any amin'ny sinoa no namboarina fa jereo amin'izao fotoana efa vita ny sinoa amin'ny teny sinoa daholo ny teny rehetra ao anaty ordinatera. Ndikan'izay haino ny manodina azy hifandraika amin'ny anjarany. Dia ohatr'izay koa tsika malagasy, ny sivilizasiona tompoko tsy manova firazanana fa manovina eo ambony an'izay tsy mifanohitra aminy. Indrisy anefa tena mian-danja ny fitiavana sy fampiasana ny teny ireny eto amin'ny firenena. Anisan'ny fiandrianam-pirenena ny teny, anisan'ny mahamalagasy ny malagasy ny teny a, ary raha ntsikaritra hita eny amin'ny rehetrarehetra eny a dia ohatrany hoe zimbazimbain'ny tanora zany ny teny amin'izao fotoana izao. Raha ho araisintsika ny firenena efa mandroso dia anisan'ny fototra iray anisan'ny nampandrosan'izy ireny ny fanajana ny tenindrazana sy ny teny reny moa zany antsoina hoe teny ibiazana ihany koa. Raha te hivoaka mpandresy ny mpandala ny teny malagasy, mila manana fahasahiana hijoro sy aneho hevitra amin'izay sehatra misy azy sirairay. Ny tanana eo anivon'ny ankohonana fa iny mila fiaraha-miasa amin'ny sehatra maro samihafa izany. Tsy adinoina ny eny anivon'ny sekoly. Maro angeny atao hoe atrikasa, fikaonandoha, lobary andasy. Atao ireny fa le vokatra avy eo izany hatreto aloha mbola tsy tampaka eny anivon'ny sehatra izay tokony izy azy. Fanampiana eny anivon'ny sekoly izany atao hoe fandaharana izay ankamamy indray ny teny malagasy. Manana ny vahaolana sy ny sosokeviny ihany koa ny olontsotra izay sendra anay teny an-dalambe. Tsaratsara kokoa izany raha hoe amafisina izany izay mahamalagasy antsika izay dia ny tenindrazana izany no na hoe teo malagasy ofisialy izany e. Fa afa koa tsyna ny teny any amin'ny faritra tsyna mbola manafangaro ihany koa ry zareo ny matetika. Satria tsika malagasy dia mbola ilaina mihitsy lay izy ary tena ilaina ny teny malagasy foa.
Izy zany ny tombony azontsika hoe ny tanany mahamalagasy atsika ary ny tanany sotoavina malagasy. Ny hoe eo amin'ny lafiny fampianarana mihitsy zany ny tokony teny malagasy atomboka ny teny malagasy hatrany amin'ny fampianarana fototra dia teny malagasy no ampiasaina. Hevitra zany a tokony averina amin'ilay taloha fa manjary lasa verilanja be ilay malagasy. Tsy manaraka be an'ilay teknôlôjika ny tena marina fa iny mampiova ilay izy ohatra hoe misy zavatra vaovao kely dia lasa atao daholo ilay fomba fiteny isan-karazany fa tokony mba hoe veloma dia veloma ihany fa tsy hoe ovaovaina. Tokony izany tsika mijanona hoe miaro amin'ilay mahamalagasy atsika izany e, dia tokony mba averina kely izany ilay fiteny ohatra ireny mba hoe ajanona amin'ilay taloha ihany. Ho an'ireto mpanoratra ireto dia antony iray nidirany eo amin'izay sehatra izay mihitsy ny mba ho fanandratana ny teny malagasy, teny izay ifanabeazana eo amin'ny fiainana amin'ny alalan'ny asa soratra izay nosoratan'izy ireo. Ny teny malagasy anefany a, araka ny fahatsapako anazy, dia tsy mahantra akory ny teny malagasy fa ny mampiasa ny teny malagasy no vitsy. Tsy ny tenintsika no mahatra fa ny fampiasana anazy no tsy ampy. Mila trandrahana zany a ny fampiasana ny teny malagasy satria tahaka ny teny rehetra raha tsy ampiasaina io teny io a dia maty. Ampolisiana isika anohy ampiasa ny teny malagasy na ara-pitenenana zany na ara-panoratana mba ho fiarovana ny arendy. Olana moa izany samy manana ny voambolana ampiasainy ny olona amin'ny hoe ny teny no entina mifandray. Fa ho anay manokana ny voambolana rehefa manoratra izany a ny atao faribolana sandatra dia amin'ny akapobeny zany aloha tena amin'ny teny malagasy, amin'ny teny malagasy madio rano. Maro araka izany ny sehatra ahafahana manandratra ny teny ireny teny malagasy ankoatra ny fanoratana sy ny fikabariny. Le kolontsaina sy le teny malagasy mihitsy tena afara samy fitenenana zany ny teny malagasy sy ahiteny hoabolana mifangaro zany le hoabolana sy ahiteny ampiasaina amin'nykabary fa tsy asiana teny hafa akory fa le hoabolana netim-paharazana ireny sy le ahiteny netim-paharazana. Ho an'ny mpikirakira sipahay ary mpikaroka momba ny teny, toa tsy maninona loatra raha ireo teny teny hoeny no lasa teny rendy. Miaina sy mivelona ho ny teny iray raha miseho trango io. Ho an'ny mpandala ny teny malagasy indray, ireo teny malagasy tsy nampiasaina loatra ny tokony ho voazina fa anisan'ny mampahantra ny tontolo ny voambolana ny teny matory. Fomba fijery roa tao mifanohitra nefa tao mifameny andy. Zavatra mitrangany e, isika malagasy zany tsy dia nalala loatra fa ity teny malagasy ity a misy miteny hoe tsy makaiza io teny malagasy io fa tsy miampita ny vato izy io fa tamin'ny taona 1920 a tany amin'ny Académie des langues africaines à Calan zany dia voaray ho isan'ny teny roa ambin'ny folo matanjaka indrindra aty Afrika Atsinanana ny teny malagasy. Na izany aza, efa nisy ihany ny ezaka nataon'ny fitondram-panjakana amin'ny amerenana sy anandratana ity teny malagasy ity amin'ny alalan'ny fanatanterahana iray volana ho an'ny teny ireny. Tsy ampy anefa izany fa mila iainana isan'andro. Teny malagasy tsy izay ihany akory no anandratantsika ny teny malagasy fa ndray volan'ny teny malagasy a mba hamoa na anentana asika indray amin'ny androm-piainantsika rehetra zany ahatsiaro hoe raha mbola malagasy koa isika dia hoe izay tia ny tenin-drazany, tia ny tanin-drazany. Mankalazan'io ray volan'ny tenin-drazany io tsika dia aoka re olona mba tsy ho ray volana fotsiny no ankalazantsika an'izay a, tsy ataontsika ray volana tsy vita an'izay io ka ingaintsika avy any amin'ny fototra ilay izy. Izy io ary tokony atao hoe isan'andro ny teny malagasy, zany hoe lasa mamona aminaina indray izy raha izay nanaovana azy fa dia
ampatsiarivana sy ampiainana ny isambatan'olona ny hoe teny malagasy madio rano angamba ny iray volany teny malagasy. Raha ny fahitana azy ankehitriny aloha raha samy mitondra ny anjara biriky ny tsirairay eo amin'ny sehatra misy azy ary indrindra ihany koa ny fikambanana tsirairay a dia tokony tsy ho foana ary tsy ho levina izany teny malagasy izany. Fa raha toa kosa ka tsy androso isika fa hiemotra indray a amin'izao teny varobe akoatra ny varobe vato sy ny teknôlôjia vaovao tsy ho raisintsika amin'ny lafy tsarany fa ny lafy ratsiny a amin'ny karazany ataoko hoe fanafoezana isatsokajan'izay efa ny fampiresantsika teo dia tena mahakivy zany a raha izao zava-mitrango izao. Fa araka nambarako teo moa averiko ihany hoe raha mbola misy koa ny fikambanana dia anisan'ny tanjona anisan'ny fanentanana izay tsy ho lefilaza mihitsy izany teny malagasy izany. Mila mahiteny pirenena hafa ny malagasy satria tsy afaka miolon'olona samyrery eto amin'ity nosy ity ary tsy maintsy mifandray amin'izao tontolo izao. Tsy natao hamafa ny fitiavana ny teny malagasy velively akory ireny teny vahiny ireny fa mila politika manokana mihitsy raha nytolo-kevitra avy amin'ny mpikaroka momba ny teny. Misy ihany koa ezaka tsy eto Antananarivo ihany fa fanainganany any amin'ny faritra rehetra ho amin'izay fanandratana ny teny malagasy izay. Betsaka ny boky avoaka amin'ny teny malagasy a saingy raha mbola tsy misy fepetra zany mamakitra ny sata nyireo teny mifanandrina atao anatin'ny fiakamonina ireo a dia mbola hoeripo zary ohatrany hoe heripo verimaina ihany zany ny ezaka rehetra nomezan-danja sy amerenana ny asy ny teny malagasy eto Madagasikara. Na izany aza nefa tsy azo adonoana ny fivelarana amin'ny fanatontonoana lalana iray tsy azo hidovirana indrindra eo amin'ny sehatry ny fampandrosoana. Na tiana aza mantsy ny tenindrendry tsy azo ialana ihany koa ny fifehezana ny teny vahiny na amin'ny sehatry ny asa zany na amin'ny sehatry ny taratasy ara-panjakana fotsiny ihany aza. Miainga amin'ny isambatan'olona ny fanandratana ny teny malagasy. Manentana ny tanora ankehitriny sy ny vahoaka malagasy iray manontolo fa raha tiana androso ny firenena dia tsy maintsy ny teny aloha no asandratra voalohany. Anisan'ny marim-piandrianana zany ny teny amin'ny ankapobeany ary raha ohatra hoe tokony hirehare amin'izay mahamalagasy antsika izay tsika ary ao anatin'izay firehareana izay dia tokony teny no asandratra voalohany akoatra ny riba sy ny karazana literatiora hafa zany izay mampiavaka antsika amin'ny firenena hafa. Manentana ny malagasy tsy akanavaka, malagasy tsy vaky volo, malagasy ray, malagasy ireny mba hanandratra ny mahamalagasy ny teny izay tia nitendrazana, tia nitandrazana hoy ny olo-bolahadraza antsika. Manentana antsika malagasy a mba hanandratra ny mahamalagasy antsika. Izay ihany koa ireo teratany vahiny tonga amin'ny vahiny eto amintsika. Asina lehibe ho antsika malagasy raha toa ka miteny sy mampiasa ny teny firenentsika izy ireny. Tonga avy any an-dafy ny vazaha tonga eto amintsika dia tsika indray ve mianatra ny teniny vao afaka miresaka aminy. Miala eto amin'ny tanintsika isika makany aminy mbola mianatra ny teniny vao afaka miresaka aminy. Fa maninona kay raha samy mba manaja ny azy ary na farafaharatsiny rehefa tonga avy any zareo tsy isika mindeha hisolelaka aminy hianatra ny teniny fa avelao izy mba hianatra ny tenintsika tombontsoa antsika ihany koa zany ary tombontsoa hoan'ny firenentsika ka fanentanana no atao amintsika vahoaka malagasy tsy vaky volo. Gasy ianao, teraka ho malagasy, velona ho malagasy ary ho faty malagasy. Madagasikara tanindrazana izay tsy tia ny tanindrazany tsy mahazo anjara eto. Velona ny teny malagasy izany no tanteraka dia noho ny ezaka ataontsika malagasy tsirairay. Ok
aoka isika tsy homenatra ny tenitsika fa tsy mena mitaminy ny hafa ny tenitsika ary raha io ary ny tomorona sy jerena akaika mbola manandanja lavitra noho ny teny vahiny zay nieritreretitsika ho manana maizy azy ity tenidrazantsika ity tsy mena mitay izy a ka aoka ho raisintsika didy zany a izay famerenana amilaonny hasy ny teny malagasy izay ao ampotsika ary mba iezaka isika ividy ny boky voasokatra ho an'ny teny malagasy ho an'ny taranantsika satria izay no isany mitarika azy ihany koa ankafi ny tenindrazantsika. Entina andresena ilahatra antsika ary indro ampahambokatra nateraky ny tenindreny teny fanabiazana ilay teny malagasy. Ny amorona loatra ho ny fararany jozoro tsara sikanto ka matejijoro, ny any amorony tasy fararany tatampo mahalira ny maso ka tsy mamamo, fa ny eto amintsika kosa anio fararany korana mahatsara vahiny sy mahatamana. Manoratra aho satria any misy fo voateny am-piangana dia tsy afaka nanohy fa bitsy sy voarara, nefa misy tia ny sembanana ny lalany tsy nanaiko resy ka tody hatramin'ny farany. Dia manoratra aho satria misy kibonoana tsy mahita izay ho aminy, nefa misy voky say manary izay tsy laniny, misy tsy ny sasatra kanefa tafavoaka, misy teratsemboka vao mahita raikapoaka. Dia manoratra aho satria any misy reny milalaon'ny sombinainy, misy zaza nefa tsy mahafantatra izay rainy, any misy mamba tsy niteraka dia mionona, nefa misy zaza vao mitsaika dia nisorona. Rehefa in'izay ny embona mandrongatra tsy tana dia misafosiraneny ny galinao mazana, manjoi ny abakabaka tsy fantatra ao akory dia miaraka mambomba ny lanitra matory, ny lanitra matory tsy fantatra ao ny hirany, tsy azonao akory ny zavatra angononiny, kanefa ianao in'izay fa revo viravirany amin'ny alahelo sy ny hira tsisy toniny. Tsy ny antotam-pahalalana rehetra mikasika ity teny fanabiazana tenindreny ity ihany no entina anio fa ny teny kely sy ny bidika indrindra eo amin'ny valabe ananany. Mitaky andraikitra sy asany fizanjy ary tompony andraikitra lehibe amin'izany isika izay mitombo tena ho malagasy. Mipoipoitra etseromany sy ireo karazana voambolana sy feza teny samihafa, mahalana dia mahalana vao maheno ny voambolana teny malagasy. Mazana aza zary lasa teny vaovao eo anivon'ny fiarahamonina izy ireny, koa ombako manana ilay fiteny hoe andrianiko ny teniko ny an'ny afako feheziko. Araka izany ara dia tsy misy afa-tsy tsika malagasy rery ihany no afaka ampanjaka sy anandratra io tenim-pirenentsika io. Raha ity tendreny ity a no very momboka ho ambaniny vahiny dia tsika malagasy rery ihany no ovo amin'izany. Izany nefa akory tsy midika hoe iolon'olona irery sika fa ilaina ihany koa ny mahafehny teny vahiny noho ny antony ara-pifandraisana maneran-tany. Ka hoy izahay hoe tenindreny ekeko ampiasaiko sefareko eto anivon'ny fireneko, misy teny vahiny hafa mahasoa rehefa hitafa fa mbola miavaka amin'ireny ny teniko ny tenindreny. Dia izay ihany koa tonko lasy tsongovavy no entiko manakatina ny fiarahana tamin'n'ity androany ity. Ankasitrahana feno ianao nanaraka izany fandarana izany hatramin'ny farany. Raha toa ianao ka tsy naharaka ny fanadidiana nentinay taminao a hatrany am-piandohana dia misy ny famerenina izany isaky ny talata amin'ny dimiora ariva. Mampanantenanao ihany koa izahay fa lohahevitra vaovao no entinay aminao a amin'ny heriny anio. Aza dinoina ihany koa fa mbola mitoyatrany ny lalao iarahana amin'ny fandarana gasomba ary mbola maro be a ireo loka hozaraina ka manentana anao izahay mba andray anjara amin'izany lalao izany. Eto mpamaranana ara dia mametraka ny veloma mba ampirarintsoa ho antsika tsirairay avy any an-tokantrano any izay nanaraka ny fandarana gasomba tamin'ity androany ity. Veloma tompoko. Ity indray ary ny fanontaniana amin'ny ity herinandro ity.
Inona ny boky voalohany natonta tamin'ny teny malagasy? A. Ny baiboly. B. Lavakombarika. C. Rakibolana malagasy. Alefa SMS 03434090 ny valimarina. Loka hoan'izay tsara vintana, boucle d'oreille, gourmette, portefeuille. Miferina ny zoma amin'ny 5 ora hariva ny lalao. Masomy lalao hatrany ary miaraka amin'ny gasy fomba.